Andriamanitra ô! Fa nanina ianao Feno a? Iza nanao anao an'izao? Tsy ataoko vita mora kosa aloha izao e! Manahoana tompoko? F'iza koa ndry? Malala ny anarako. Novonoin'olona tany aminay izy dia nentiko taty. Nareo izany namono azy? Miomàna fa gasy tenisana. Ka tsy izany anie fa. Mangina eo e! Ary lasa ity mandeha fa sao dia hamosavy. Mba moramora ry mademoiselle fa toeram-pitsaboana ny ato e! Tsy azo itabatabana. Efa manahoana izy dokotera? Efa tsy dia misy atahorana intsony ny fahasalamany ka. Avelao izy aloha hatory. Hono hoa, ianao ve ilay nantsoiko tamin'ny telefaonina iny? Eny dokotera. Mba mandalova kely any amin'ny biraoko ianao rehefa avy eo an. Eny tompoko. Vonjy ialahy! Anaty sakafo mama velo. Hay! Hay! Mano mama vero ry mama vero sakafo e. Manahoana Ndimby a? Manahoana mama vero a? Inona vaovao any? Tsisy vaovao fa hanatitra ny sakafonao. Ty aloha ny sakafonao ano. Misaotra betsaka e. Sahirana elah. Tsisy fisaorana mama Vero fa mazotoa. Dimby a! Aiza marina hoa Malala e? Mbola tsy hitanao mihitsy ve izy? Humm! Mbola tsy tazako mihitsy izy. Ahoana moa lesy ny hampazotomana amin'izany? Aha! Aiza ary ny zanako? Manome toky anao aho mama Vero a! Ary alamino ny saina fa tsy maintsy hitako izy. Ary raha araka ny hevitrao dia mety ho aiza no nalehany? Mety mivoaka ny tanàna aloha izy matoa tsy hitan'i Rina sy ny dadany intsony e! Malala ô, ireto misy akanjo sy kiraro nentiko novidiako an-dry. Ela be ianao zary e, neverao dia akanjo maninona? Ka mbola nividy an'ireto aho. Izao kosa ve ny akanjo entinao hivoaka any? Fa maninona izao e? Tsy mety izao fa noaty aloha ireto dia ireto anaovana. Sady be da be ireto e! Ka noir aloha dia ireo anaovana e! Ka noir haingana aloha. Dia ianao kay hijery anah eo? Fa maninona? Ao fa tapenako ny masoko e! Dia aza mijerijery ary ianao fa tapeno tsara ny masonao. Ao fa tsy mijery any aho e! Avy aiza marina hoa le anabavinao masiaka be iny e? Ary raha tsy mijery! Mbola tsy ao izy fa mbola manao stage any Antsirabe any. Fa ty pataloha ty koa ne ohatran'ny kely be e! Tsy mijery aloha. Ka re zao la mode aty amin'ny ville. Humm tsisy anao an'izao. Humm. Dia ahoana ity? Ny ambony no tsisy loko ka. Feno mijery foana. Navelako ohatr'izao a. Le pataloha ange zany e. Esory ny jupe iny fa pataloha fotsiny e. Dia iny ambony iny koa soloy. Ka za tsy hisolo mihitsy raha mbola eo ianao. Andana feno ka. Ary haingana ary ianao fa tsika mbola handeha kely avy eo. Ianao izany mbola tsy taty Antananarivo mihitsy e? Humm, za aloha mbola tsy taty mihitsy raha tsy vao izao e! Ndao fa hoentiko mitsangatsangana ianao e. Tandremo ary za sao dia arianao aty a! Tsy manary an-dry izany ki za a! Anjely keliko mahafatifaty io ve njy dia ho ariako. Fa tambanivohitra? Dia tsy mandoro ve ity zavatra ity? Tsy mandoro ity ty a! Zao ndry mahafatifaty kely amizay. Efa tovovavy ny hariva. Misaotra betsaka madama a. Misaotra betsaka a. Feno a, za noana be. F'inona no tianao hohanina? Mofo gasy na menakely. Kely ndry ve pizza na gateau? Za tsy zatra an'izany pi pi pizza maninona anao izany fa menakely ihany no tiako. Sakafo tsara be nge izany e! Ao fa hividianako ianao. Hay ve izao izany aty Antananarivo izany e? Mahafinaritra be aty, tsy mba ohatry ny any ambanivohitra. Eny e, misaotra anao ihany aloha nitondra anareo ity ry Feno a. Antananarivo fa jerenao. Ny rano nge aty tsy tovozina fa ariana fotsiny ohatr'izao e. Madio kosa le rano. Azo anasana lamba zany io? Tsy hitanao izy efa mifefy io? Tsy azo idirana ao sady tsy azo anasana lamba zany. Mahafinaritra aty fa mampatahotra be, be tôbila be. Za aloha tsy hivoaka irery aty izany raha tsy miaraka aminao e. Voadonan'ny irery eo aho tonga. Mioty a! Matoria amin'izay fa efa alina be anie izao e! Tonga eo foana izy rehefa vita ny zavatra ataony any. Sady ndry mbola hifoha maraina hianatra. Matoria amin'izay. Ndao hatory fa efa alina be izao. Ndao! Fa ahoana? Ah, mba mijery anao mitendry gitara ako. Feno a, ohatran'ny lasa be izany hoa ny eritreritro. Inona maha lasa eritreritra anao? Asa izay izay mahazo an'i mama any. Ao fa hiverina any tsika. Sady ny moto ako nge mbola tavela any. Dia mbola sahy hiverina any ve ianao? Dia ho ajanona irery any izany reninao? Tsy maintsy alaina izy mipetraka aty amintsika. Aleo ary rehefa matanjaka tsara ianao dia mandeha any tsika e. Nefa tsy haiko anie izao izay ataon-dry Rina any e. Za nge efa tsy dia maninona e. Zany ve? Fa efa azonao antoka tsara zany ny fahasalamanao? Efa salama be aho zao. Dia rahoviana zany tsika ny handeha? Aleo rangahy tsy hanjela. Rahampitso ihany tsika dia mandeha. Sa ahoana ny eritreritrao? Zay zany ko. Mazotoa ianao. Misy adino kely an. Ahoana? Bisous an'i Dada. Hay! Ianao koa. Manahoana? Manahoana? Fa izy feno? Ao ambony ao izy. Mandroso. Manahoana feno? Manahoana kisa raha? Tsy azoko mihitsy zavatra ataon'lah ty. Fa angaha moa tsy vehivavy ila tany amin'ilay tanàna namono an'lah? Ie, izy mihitsy iny ka. Fa maninona kay? Dia inona izao no itondran'lah an'io aty? F'inona moa ny olana? Raha za elah a, dia alefa mody io, sao dia io ny hanahirana aty. Zavatra tiako ho fantatrao ry Sarah, olo tiako io. Ahoana? Fa elah ty ve efa lasa adala e? Sa azon'ody? Za aloha dia tsy te hahita loza fitazomana an'io ato a! Shh! Loza inona e? Fitiavako azy a, niaikina faty aho ohatr'ireny. Ary ny fitiavana ahy mbola navelona ohatr'izao. Dia zay zany no tena fantatr'ialahy fa mety e! Za mantsy matahotra sao dia zava-doza lavitra an'io ireny no hiseho ao aoriana kely ao. Tsy maninona izany e! Efa vonona ny hiatrika an'izay fahavalonay aho. Vava-kisoa misy sira koa io ka tokony hainanao izay hihinana azy. Zay aloha fa lasa aho. le handeha hanambotra an'i mama any tena marina e. Inona anefa ny atahoranao e? Za ange hitondra basy ho'a. Shh! Basy aho basy sao dia heverinao fa mandaitra anie ary izany basy izany. Fa maninona? Hum! Aleo ary fa hitondra kisoa marina tsika ho any fa ny any aminay kay fady kisoa. Kisoa kisoa! Basy ary lazainao fa tsy ho any ko kisoa indray no entinao any. Tsy kisoa velona anie izany fa hena kisoa e! Dia ao fa hitantsika ny anaovana azy rehefa tonga any fa atoroko anao fotsiny fa fady kisoa hoa ilay tanànanay any. Izay hitanao fa mety atao e! Ary matoria amin'izay. Ela be ty malala a. Any ambany rasa ela kely sisa e. Ary haingana ianao ka. Oay! Jamalala! Manao ahoana Dimby? Oa, ary toa niova be ve izany? Mhm! Aiza mama? Nidiny Rabemalaza ary aminazy ary izy? Nidiny any ahoana fa maninona? Tsy hita hono ianao dia izy nidiny any. Ary aiza ny moto-ako? Moto Allah indray na ny tosinao ambadiky ny trano ao. Andao aloha ry Ndimby mba hiaraka aminay hanavotra anazy any a! Aa! Za indray aloha ry Malala dia tsy ho any aho fa matin'ny zalahy any ako. Aleo izany izahay handeha rehefa tsy handeha ianao ko. Dia ty koa izany tsy. Andao haingana ry Feno fa tsy aiza izay hanaovan'ireny amin'ny mamany any. Andao fa ianao no mahita ny lalana. Aleo tsika tsy miara-dalana ry Feno fa aleo izaho aty dia ianao any ny lalanao. Io, eo fotsiny ianao mitsofoka dia etsy ny lalanao dia hitanao ao ry zareo. Io aloha alaivo ny basinao dia ity ity hoentiko any hitondrako an'ilay kisoa. Izay an! Tonga dia ao izany tsika mihaona. Eny ary e. Aiza mama Vero? Rina, misy manafy! Rina! Misy manafy tsika! Aiza hoa mama Vero a? Tena mitady faty le ty. Oay, Inona raharahianareo an'izany fa ndao handeha haingana. Ndao! Oay, Feno! Io aloha ry mama. Hay, fa loza inona re ity ry Andriamanitra ô? Nanahoana? Tsy dia maninona ve ianao? Fampanina kely fotsiny aka. Soa ihany. Hay, mama Vero? Ie, efa eto aho. Hay, ary ny moto-ako? Remo kely aloha ka. Ao, tsangana moramora. Kay, naiky maty aho. Ndao aloha hijery an'ilay moto ka. Hum, haingana nareo fa io ilay moto ry Feno a! Aiza? Hay, aiza? Ndao. Hum, ndraso aloha alaiko ry basy ry. Fa fa handeha ho aiza izany tsika izao? Ho any amin-dry Feno any Antananarivo. Tonga soa aty aminay. Misaotra betsaka anà. Aty aloha mama. Mandrosoa nareo. Midira! Midira hoa! Misaotra indrindra anaka. Ie. Ato izany ny efitranonao fa izay ary ambadika ary. Fa efitranoko ahoana moa? Fa ho aiza nareo rankizy? Fa maninona raha ato daholo e? F'iza ary nihinana ny mamy eo e? Aa tsy hoe hihinana akory fa hono hoa anaka, saika hanontany anao aho, fa aiza hoa kay ny ray aman-dreninao e? Hay, ny ray aman-dreniko tsy eto an-toerana fa navelan'i Madagasikara ry zareo. Fa za sy ny anabaviko ihany izao mipetraka ato. Fa efa misy anareo mianaka moa izao mahafinaritra ery. Hay! Dia ny ray aman-dreninao izany any an-dafy daholo e? Ie. Eny anaka, misaotra betsaka amin'ny fandraisana anay fa fa na izany aza aloha za tsy hatory irery ato amin'ity trano ity, marina mafy e! Fa maninona e? Humm, trano be ohatr'izao ve tsy hampatahotra? Ary Inona izao no tokony hampatahotra anareo ary ato? maninona moa raha samy manana ny lambany dia eo ihany e? Ry mamy tony koa dia mampime. Zay nge tsy lavitra fa atsy ambadika kely atsy fotsiny fa mba hoe nareo eto dia zay ary. Fa maninona natokanareo irery ato e? Za nga boka? Sady amin'izay humm trano be ohatr'izao ve re tsisy matotoa? Manakoako irery ato aho ko. Tsisy matotoa izany ato ry mama Vero a! Ataovy ohatran'ny any an-tanàna ihany ny aty. Aa zay aloha fa andeha hijery zavatra kely atsy ambadika atsy zay fa eo mama maka aina fa reraka. Ndao a! Aza ela any ary nareo e! Za rery hono no ato. Humm. Tena mbô marina raha tafapetraka rery ato aho. Ô rankizy a! Voay a! Voay a rankizy a! Zay avy efa nodiny avy ary. Ah mbô marina raha vao tafapetraka. Oe zay le matoto e! Oe rankizy. Ah, Madame Vola, tonga soa. Misaotra. Mandrosoa. Vaovao maresaka. Ie, misy mihitsy, azoko izao ny alehako. Vaovao kelinao aho, tena mino. Mandrosoa e. Fa ahoana no tena fandehan'ilay raharaha ry Feno a? Tsy nandalo mihitsy mantsy ianao. Tena loza ange ny nahazo anah tany e! Petrapetraha aloha e! Fa loza ahoana koa e? Tena henjana naiky maty tany ne za e! Humm. Tsy nahita mangirana mihitsy izany ianao raha azoko tsara a! Fa saiky maty ahoana e? Tafiditra tao amin'ilay tanàna fa novonoin'ny olona tao. Fa nisy nahatsara azy ihany aloha nalehako tany a! Inona izao mahatsara an'izany nefa ianao ary milaza fa vonoin'ny olona? Nahatsara azy aloha nahita tovovavy nahafinaritra be izay aho. Nentiko aty mihitsy. Shh! Nelah koa kay izany zavatra hafa mihitsy. Vehivavy no mahafatifaty an'lah fa tsy ny zavatra nampanaoviko tany. Calme aloha e! Nentiko ao izy niaraka amin'ny mamany. Amin'izay tonga dia milamina be ianao manadihady azy. Humm. Antsoy ary hoe anontaniana. Dia ahoana mety ho tamana aty ihany ve mamy io e? Eny e, mahafinaritra aloha kia aty a! Saingy ity izy Saingy mitokatokana ahoana e? toa an tsy azoazoko e! Izay indray nenareo mitokana ahoana koa e, olona mifanakaiky eo ihany, ataoko ohatr'izao fotsiny ity a! Ody mama Vero a! Ahoana ary se? Mankanisa kely aloha aty nareo mianaka vetivety fa misy mitady. Otry e! Iza koa akia no mba hitady antsika roa aty? Ndao aloha jerena e! Vita ve izao voloko Ah, izao e? mety izao fa aleo amin'izao. Ndao ary. Efa noteneniko fa ho avy eo ry zareo. Andao fa io indray nareo. Manahoana ianao tompoko? Manahoana? Petrapetraha ery. Manahoana ô? Salama. Zareo ilay olona tany amin'ilay tanàna nandehanako. Mama Vero dia izy malala zanany. Izy indray moa mpiara-mipetraka ety. Madame Vola ny anarany. Manana resaka ho resahana aminareo izy. Dia faly mahafantatra anao Madame Vola. Ka resaka inona ary hono izany tianao resahana aminay e? Za koa faly mahafantatra anareo mianaka. Ka ny resaka moa izany dia izao e. Fahiny ela be an, nanan-janaka vavy izay aho. Fa noho ny onjam-piainana sy ny olana maro isan-karazany. Mano mama Vero ry mama Vero, sakafo e. Manahoana Ndimby a? Manahoana mama Vero a? Inona vaovao any? Tsisy vaovao fa hanatitra ny sakafonao. Ty aloha ny sakafonao hoano. Misaotra betsaka e! Sahirana elah. Tsisy fisaorana mama Vero fa mazotoa. Dimby a! Aiza marina hoa Malala e? Mbola tsy hitanao mihitsy ve izy? Humm! Mbola tsy tazako mihitsy izy. Ahoana moa lesy ny hampazotomana amin'izany? Aha! Efa manahoana izy dokotera? Efa tsy dia misy atahorana intsony ny fahasalamany ka. Avelao izy aloha hatory. Hono hoa, ianao ve ilay nantsoiko tamin'ny telefaonina iny? Eny dokotera. Mba mandalova kely any amin'ny biraoko ianao rehefa avy eo an. Eny tompoko. Hoy zalahy. Anaty sakafo mama vero. Hay. Hay. Ay zary ny zanako. Manome toky anao aho mama Vero a. Ary alamino ny saina fa tsy maintsy hitako izy. Ary raha araka ny hevitrao dia mety ho aiza ny nalehany? Mety mivoaka ny tanàna aloha izy matoa tsy hitan'i Rina sy ny dadany intsony e. Andriamanitra ô! Fa nanina ianao Feno a? Iza nanao anao an'izao? Tsy ataoko vita mora kosa aloha izao e! Manahoana tompoko? F'iza koa ndry? Malala ny anarako, novonoin'olona tany aminay izy dia nentiko taty. Nareo izany namono azy? Miomàna fa higasy tenisany. Ka tsy izany anie. Mangina eo e! Ary lasa ity mandefa sao dia hamosavy. Mba moramora ry mademoiselle fa toeram-pitsaboana ny ato e! Tsy azo itabadabana.